tantara mitoy nosoratany Jety John Fanembinintsoa na Jety Fanera. Ovelomin'ny Louise Ravelsoa Nanja. Miaraka amin'ny Christophe Rabearmanana Zoma amin'ny Rina Faly. Ity tantara ity dia nalaina tamin'ny tononkirany Ifany na Ifany Roland Randriamanantsoa ilay mitondra ny lohateny hoe Ilemena. Fa mahatantara azy dia nitarin'ny mpanoratra izany ho azo lalaofina anonjam-peo ary efa nahazoana lalana tamin'ny Ifany tompon'ny hira. Lemena! Lemena ô! Avy aloha ianao aty. Ahoana tompoka? Miantso anga mam'izay? Eny anaka, miantso anao tokoa. Eny ary ity aka ento ny teny mama fa miaino a. Eo, mipetra amin'ny akalana aloha fa lavalava ihany ny resantsika mianaka. Zay. Zao a. Hitanao tsara anga amin'izao farim-piainantsika izao. Sika raha teo tsy mba nanakavana fa singa indrery hatr'izay. Satria efa nitantaraiky taminao fa adala hoy ato aloha ka verisaina tsy nahalala n'inon'inona. Tao anatin'izany nefa dia be vokanao a. Ary raha vao teraka ianao dia neny rasoary no nikarakara sy nitaizanao. Ary izy koa no nikaroka hevitra rehetra mba hasitrana na hiverenan'ny fitadidiako izany. Feno roa ambin'ny folo taona nefa ianao vao niverina tsikelikely ny fitadidiako. Saingina izany aza dia tsy nisy tadidiko ka ankoatran'izany teraka anao nakaty. Nanainarako aza moa dia napetapetaka tany fotsiny toy ny hoe olon'olom-poana ny fahatsapako ny tenako. Hatreto izany dia tsy misy mahalala n'izay tena rainao. Na izaho na ineny rasoary nitaizanao sy nikarakara ary tsy fantatra hatramin'izao. Moa izaho koa tsy te halala azy intsony satria matoa izy tsy nirarahanao hatr'izay dia tsy tsapan'izany atao hoe fitiavan-janaka izany. Ary ezaka ny hanao izay mahasambatra antsika na dia toy izao aza ny fiainantsika. Neny rasoary raha teo iny efa nandao antsika 10 taona lasa. Mamela anaka fa tsy mba nanana fahafahana mba ho anao teo amin'ny lafin'ny fampianarana noho izany antony rehetra izany. Zara raha nandia sekoly ianao satria taona fahatelo no niala tsy nianatra intsony teny amin'ny ambaratonga fototra ka nanapa-kevitra ny hiala. Satria nataon'ny ankizy fanalana no ianao efa zoky indrindra tao an-tsekoly angamba hoy ianao. Ankilan'izay koa namoizantsika ny rasoary ka ny anerinao dia nanampy ana dia mbola tsy feno 12 taona azy ianao tamin'izay. Teto Ambatovitsy kely ianao niteraka ary mety mbola eto koa ny ilevona. Fa ihany tokoa aloha izany fondreny izany. Mama, efa fantatro izany. Ary izany no hitadiavako vola ho fanampiana ny fiainantsika satria tsika inge tsy mba manakavana afaka ny hanampy Ary zavatra efa lasa izany ka tsy tokony hiverenana intsony. Ny lasa tokoa tsy hiverina saingy ny hitany sanany lasa anie ho ny hipanjenana ny ho avy. Any ho tsara koa fa ny teny ty efa miahosa. Ny aina raha teo tsy mifametra. Manantena mifahendrenao izay efa nahalalako anao amin'ny mahalemenanao hatr'izay anaka. Matoky ianao ry mama. Tia izaho dia adala hono ka tsy mahalala n'inon'inona taloha. Ary raha vao mba nahalala dia toa efa fahatrana lalina ny nisy aho. Angamba kosa iandroko sisa dia toy izao foana. Fa ny tena mampalahelo aho dia tianao niara-mizaka amiko an'izany. Mama, efa eto ary fanohana foana tsika ka aza manahy ianao. Mahandritsika. Fa mahatsiaro sambatra satria manan-karena fitiavana, mifampizarana, fifaliana na alahelo. Izay indrindra anaka. Olona endry sy be fitiavana ianao sady tia mpiara-belona aminao. Na dia olona tsy dia nahita fianarana firy aza ka sitrako raha toy izany foana ianao. Matoky ianao anaka. Aza manahy ianao ry mama fa raha mbola eto koa dia tsy maintsy ataoko izay hampifaly anao sy hanavotako ny fiainantsika na dia tsy tonga lafatra aza. Izaho koa ezaka ny hanangona an'ireo vola karamako amin'ny fanaovana isan'andro eny an-tsana amparitra isan-karazany hanapitsika nolona an'ireo omby kely anankiroa ireo. Tsy maintsy tafita retsika ry mama. Sikiny ny hery fa hifanohana eny foantsika mba tsy ho potraka na ho kivy.
aiza izany le mena mamikiviky mafy dia tsy mahita mihitsy miaraka amin'ny sarikle izy fa varina izy aloha no atosika soavainy ny gama ho any antsinana tanàna le tsy anosika le variny ngiarakotondriana ao le farany ambony io sisa no vitaiko an'io fa ny sasany efa vitako maly sy tamin'ny herinandro dia tena miasa lesinareo ka marina moa ka raha izany ara dia andraso vetivety ary aloha akasarika le izy any aminay dia apiko lahy amin'izay vetivety aiza kosa letsy amin'izao paoziny lahy zao ve sao dia manahirana ka vitako androany angereo na dia hoe ataoko hoe maizimaizina za vao tafavoaka fa maninona aloha zao poziko zao ka ataoko ty mba mahay miasa sy mively le ty ambany vohatra ihany ary tsy tokony hanana fisalasalany ala fa beka mangetsiky sady fanapiko anareo mianaka zany dia misaotra letsy tena kama marina ndiana raha lay vo ny fitaovany lahy fa miandro eto hoay dia mba hitondray kopina zingaly le tsy hanovozana rano sotrony any andoha rano fa adiniko ody rija kely marina manahoany ianao ndao mandrosoa manahoana raha matora zanatray vo tsy izany fa saky hitady n'le mena io ao atsinanatra anao izy mamakitay izany ianao mikapakapa ao ambadika io zany dia mety izay koa ny tsy nahenony ny antsonao teo ay ka raha izany ary aloha dia aleo ary aloha hoany fa ilozako ianao eny ary fizako io mbola andeha hiavika etseny ambalavoriany mantsy mazo toa re maman'le mena ao very le mena le rija dia hoana le tsy ny akambako mahina tsara kosa zany kitay anareo zany ka mahafinaritra ery ny mamaky azy zany ve letsy efa elaela reny teo fa mbola nisy nataina tao moa zao vao manam-potoana dia nyvakiny za io nefa vao saky hitaona n'la hoe hiaraka hikapakitay any atsisin-drano any fa tsy misy ataina ntsony ao aminay nefa ry zareo lasa le tsadolo fa za sy le zandroko vavy inonao fa izy nandro ny sakafo mpanao rarany dia anjarako makakitay ndao mba hiaraka raha mazoto ela amin'izay ko misy amidinareo aminay fa zay nge mividy aiza kosa letsy elahy rehefa manampy na manome vola za tsy mandray elahy ka zay miaraka makakitay ve letsy dia tsy maintsy ho tambazana vola amin'io elahy fa tsy hoe olo-kafa ao letsy fa apiko elahy fa tsy misy tampony akory zany efa ho vity reto fa andraso dia miaraka tsika fa za koa nge tapany ariva tsy manao nininina tsony fa mandra-pavita ny lahan'ireo dia aleo hitona n'reto efa vity reto any an-trano ara fa aiza koa dia hijerijery fotsiny eto eny ary tao any efitra atsimo ao letsy eo ambony kibizo kely ao hitako ka mafy lesy ty azo ty zany mety misy vaka mamahatra angamba anao dia mizina fotsiny ka eo ary miaraka manongotra tsika amin'ny ralina fa ohatra ny efa kely sisa no mamahatra azy zany eo ary ao manisa telo dia avy hatrany tonga dia roitsika mianatsimo vonina vela vonina ao ary isa roa telo eo ary kely sisa niongotra hatrany fakany any marina aleo aloha ikapany tsy azo itsy fa ohatra maina izy zany ilozako aloha elahy fa hitaditady any aleo avato ny ikapako azy mafy izy zany aleo aloha hiato kely fa tena reraka ako zay aleo amin'izay toizana ka tena mafy izy zany mozatra loatra koa le izy dia midorotra fotsiny le famaky sahirany ry nge lahy zany aleo lahy apiko
hitako fa tena reraka ery ela sady miraradraraka ny atsemboalina atolory amin'ny famaky dia aleo anoizako azy ary dia raha azo atao dia miala lavidavitra eto fa sao ipiti any somboka azo eo na ipiti any famaky eny ary lazany iny ka vetivety rehefa nahazo betsaka sady aleo somary valiana avy ato aloha zay mozatra lesy izy zany ka aleo atondray aloha masoko marina lemena maninona la tsy haiko fa nisy zavatra tampoka tao anatin'ny masoko ka nanditsoka letsy ka aloha jerena fa sao de mokana vato kely na koa potikazo lasa hoe zay fa afaka ka afaka tena difijanahary tsy nahavoan'ny tongotra elahy teo so fa le zara-pamaky no nahakasika ny ranjony lahy dia naratra kely fotsiny fa raha lela-pamaky ngamba dia loza ny nanjoa antsika jereo nge fitsatoko ny lela-pamaky amin'ny tany so ihany keo lahy fa niala lavitra fa raha tsy zany dia tany amin'ny lahy io no nifatratra teo aleo aloha hitady ravina ho tsakoana atao amin'ity tongotra elahy ity ampijanona ny ratsy hitaran'le fery itsy le tsy misy satroka aza maratra eo akaiky le famaky io eny tokoa fa mila miafy kely aloha fa somary mangiry firy izy ity anganary lahy tena miala tsiny lesy ry lemena kitay anay no alaina nefa dia elano naratra raha izay nanapily lahatra zay dia tsy tokony hiteny an'izany akory alahy ao ampifanafody fa tsy maintsy azo koa rehefa avy eo ny amantso ny toetrako dia tsy mba tia milavolevon'izany eo amin'ny fiainana ary rehefa natomboka dia tsy maintsy faranana na nofo na ozatra na taolana na kitay mozatra aza tsy mety no mijanona fa raha mbola azo atao dia aleo mandroso ohatrany eo amin'izay ary kay mangiry firy tokoa le tsy izy zany miafy kely alahy fa tsy maintsy sitrany io ka mafy alahy ry lemena mariny kay sambatra lisa ny ray aman-dreny raha ohatra ny toe-tsain'ny lazodolo ny toe-tsain'ny tanora kehitriny ka zany veletsy tsy tazako mamokovoko makavily le tsy ambava paritry tena miasa aloha raha irazanatra ivoreniny sy lemeny reto ka olona be fikirizana sady tompony azo tona zareo ka mendrika ho alaitra akasy atao motely indrindra ho an'ireo mpiasa ety amin'ny tontolo ambanivohitra aleo anatonako eny ao ve izany ry lemena le rija dia ahoana sy mokotra ery ingeny akamako zany nga hita letsy makavila le omborola kelinay reny fa rera-dahasa lahy dia mba totoanana amin'ny tony fa tony tsy vidimboly zay mantsy le tsy mba manana fananana be ohatra anareo ko sady efa nahazo betsaka nge lahy zany izy daholo ve reny miangona ambony taly reny izy daholo reny ka ary aiza ny kitapo asiana ny reto izy ery amin'ny vala kely farany ambony ery amin'ny sakasaka maina ery misy vily lefa azo kokoa mantsy eo ambaniny eo kitapo mena rirany reny le izy sady nitsindriko vatso tsofiny rivotra ka raha zany deo fa apika lahy matratra ny reto efa azony lahy reto ao anaty gony ary amin'izay koa mba vetivety aiza kosa letsy za nge efa hijanona amin'izay fa efa hipiko zao ny kitapony reto fa be loatra zao no ataoko an'lahy lemena ahoana efa namana akaiky ny nandraisako an'lahy dia tsy tokony hifampiafafitsika tsika raha teo mpiray tanàna ihany sa tsy tia ny lahy aloha ny fanapiako ka so dia manahirana ko elandro ka vilona nefa jereo ange ny paoziny lahy sy reto akanjo lahy madio be tsy maninona lesy io le ahatra sy vilona koa nge madio be fa tsy hoe misy fotaka
Ary le tongotra lava aloha tsy maninona Tsy maninona ka. Efa maina ny firy fa nasiany mama ravikazo manamaina azy. Tsara zany ka. Fa ao ela mba omeo ahy ny antsim-bilona iny anandramako tsinjako raha mbola mahay fa efa ela zay ny mikasika an'izy ireny farany Zany ve? Ty ary de tandremo sao maratra. Aza matahotra elahy Hoay, ary elahy kay tena mahay mijinja ahatra be Tsy nampoziko letsy. Nareo mantsy toa variana loatra tany an-tsekoly ko. Zay nge le fa nilazako eo an'la hoe olona miaina sy mivelona ety amin'ny tontolo ambanivohitra zay tamin'ny fiakarany vary farany teo reny azy zao no nandray antso baraingo tontolo ny jinja vary ty am'izay aloha ny antso an'lahy de ajanony am'izay fijinjana io fa aloha zay vazo no avory afatratra ao anaty kitapo reny ambony lavitra reny no tomoko ety akaiky ety miaraka amin'le kitapo. Eny ary de mankasitraka letsy Fa mbola tsy matory foana nga ianao anaka. So de mba izy fehitraikany amin'ny fahasalamana. Raha pitsokoa mbola ifomaraina ho any an-tsaha. Ka mampirina ny reto voly reto ato anaty baton-drakotra ary mama. 5 isan'andro de ny 3 anampiany hividianana kojakoja ilaintsika amin'ny fiainana andavanandro toy ny menaka, sira, savony, solitany sy ny sisa re. De ny 2 mba atao anaty boatin-drakotra ho fitsonjovana ny andro mahaory raha sendra misy aretina na loza miantra. Ary rehefa tena mahazo de ampitombotsika ny isan'ny akomba ho maro isasiana ranaka. Am'izay koa rehefa reradreraka avy any an-tsaha de mamono anankiroa atao rono besaka malao apodipody aina ry mama. Ty filazanao azy koa de mahatsikaiky. Maninona? Za koa ato tsy sasatra ny mametraka na de ariary azy amin'ity vatakely ity isan'andro. Mety ho efa manetsiny zao no ato ka raha sanatria tsy misy ny sampona de amiditsika amin'izay ireo omby roa kely ireo de ny vidiny no apentsika an'reto anoloana an'ireo omby ngeza mahavita asa tsara. De rehefa tena mitombo be na misy ambiny de vidianantsika tambary. Ankoatran'izay anotrany koa tsika itoeran'ireo akoho amam-borony reto fa indraindray tsy mahita tory fa mety tonga hatreny am-pandriana angamba miparasy. Za efa hainao fa ao anefitra Tsimony matory kanefa de sady fandretana foana ny fisakafo foana no mbola misy bisy fitoerany akoho amam-borony. Io barika vy miakindrindra nefa ny solahantsika io no ataontsika dalaziny de izay refiny io no anamboarantsika ny abeany trano. Nefa maninona moa raha afaka pitsitsika mianaka de manamboatra an'izay ataontsika rotsapeta de rehefa vita de miaraka makabosaka isika nafona azy sady ny asantsika efa vita raha teo amin'izany. Tena mety zay. Fa mama ataoko eto ambony biriky saroma mibozaka ambany tafo ety boatin-drakotra ity de saromako an'ity lamba velouro menamena ity. Aprimy tsara de tadio fitoerany fa ho aiza amin'ity trano kely ity ny ahy kosa ataoko ambany kodoro fifandriko ao ihany. Fa alohan'ny atoretsika aloha de aleotsika mianaka hivavaka. Etoko moa ndao ary Lemena mifaza aloha. Mama, fa misy inona? Tsy hainao hoe zany ao velana eo zany marina tsy daly mamany eo amintsika izany. Andraso hoe tena aleo hitsangana de andraso aloha fa aizakory mama nydireo ve no mba fananatsika de sanatrika ho lasa nyray Tsy tsy mahazo mivoakany ianao raha mbola eto aiza no alalànao izay isan'izay dahalo any velany any na firy. Tsy fantatrao koa na efa fen'olona manodidina varavarantsika ka sa ho fatifaty foana
aloha ve rehefa lasa ry zareo vao manao azo lavisika e. Tsira mama, andraso aiza moa le bara maranitra iny fa ataoko mahitsy izay mpihavinany ao an'io. Ty etoka le mena. Inona? Le mena ianao iara sitrakao e. So sanatrika izao no ora farany fankahitantsika vo aniny ianao. Reninao ano miteny aminao. Lasa ihany omby fa andraso ary mama. Aza manahy ianao fa tsy misy omby mivoaka zany eto. Aleo eto am-baravarakely eto nitsambikina. Le mena. Le mena. Tena tsy nanankizy fa lasa ihany. Nefa akanjo fohy tanana sy kilaoty kely nentiny any amin'ity alina maizikisoka. Tompo, arovo isombonayko eny fa tsy manana afa-tsiny. Aleo aloha hidiana tsara ty varavarakely ny voan'ity dia ampiana bary amin'ny angady mety trano mandra-piverina fa mitaintaina mafy aho zany. Marina raha ho afa mamindra tsony ny tongotro fa mangovotra. Ary ohatra ny misy olona miresaka ny ao am-baravaranao zany e. Dia inona no ataoko? Kay, marary be tapoka koa zany lohako zany. Miakatra ve ny tosi-drahako sa rera-dasa ny tontolo andro? Tompo, anao aka ianao ny mahalala an'izay hevitra heverana ka navelona na ho faty dia ho anao hatrany. Fanabe. Ay, kazalahy anankiroa reto ihany zany na mahazo teo. Efa ty amin'ny sampanandalana ty vo tratrako. Ary tsy amelako hatramin'ny farany a. Ary aleo arahana foana aloha ny diany tsy ho very. Oka aloha. Ary to lasa maro be ry zalahy zany. Rehefa ombo maro be koa reo afa azony zalahy reo a. Zany hoe teto mihitsy zany ny fotoana. Mahagaga koa aloha tsy naheno ny olona teto an-tanàna fikatrokatroko ny ombo miazakazaka teo reny na dia hoe mampiasa fonoka be toy ny inona azy e. Ry zalako sady tsy nampiasa kiririoka no ny soko mangina. Ary mazava arak'izany fa eto an-tanàna ihany ny ratsy. Iza moa ny nanapo fa izy dahalo eto tao anatin'izay taona ela be izay satria tanàna ny filaminana tokoa raha ambato fotsikely hatrizay ka izay na tonga ny vatan-daha tsy nieritreritra n'izany iambiny isaky ny alina izany. Na ny andro masom-pokon'olona sy ny sefoko tany mety ety ty tanàna kely ty aka miaramila. Zaho koa ty tsy mahalala mangatsika tamin'ity kilaoty sy akanjo ty fa raha vao naheno hoe nisy namamy omby dia tsy naharay ninonina fa tsy ty fibara vity. Na i mamany angavy sy ny talaony hijanonako aza tsy reko tsony. Mba nanahoana marina re izy ao zay e. Aleo aloha arahana tsara daholo ny fihetsika reto fa voalasy eo reo dia ioka avy hatrany anaitra ny ray tanàna. Hoay, ohatra misy feo reko mamindra nge ao farako zany. Aleo fa hitodika tampoka fa raha mitady ho ratsy fiatsika dia any anarany. Kay, ay, maty atoko. Kay, marary any atoko marina. Tena marary zany atoko zany. Oay, fatao minjera be eto amin'ny tany a. So ihany fa tsy nahakazika le fibara maranitra tety an-tanako. Ay, aleo aloha hitsangana ka.
Fa inona tokoa moa no nataoko teto ka? Aoka fa tadidiko. Nanaraka dia leo ombinay ary teto ny onany salata alona mory an'ireo omby hazony avy any. Taoriana izay nisy reko namindra taorianako ary izay todikiny nisy nitaroka tampoka ny atoko. Fanary avy eo nitaraboka ka tsy nisy tsaroako tsony. Soa ihany aza fa tsy nitapon-dohako na firifako ny vofa. Raha tsy zany dia tsy ny fotsony ka maty rery teto. Iny zany azo eo misavorita reko any ambadika any zany. Sa fokon'olona anao azo lava. Zao vao taitra ny tao an-tanàna ka namory an'ireo vatan-dehilahy feno taona anaradia. Aleo ialy eto aingana hiazakazaka monjy ny tanàna ilaza ny vatan-dehilahy sy ny olobe milala ny salata haly teo ka. Hoay marina, ary iny midona tsetroka be tazanina vety io. Marina tsy tena afo io. Aleo ampitomboana ny hafainganam-pandeha. Tena mirehatra be izay tsisy le afo marina. Ary ohatrany eo amin'ny faritra misy ny tanàna anay ange izy zany aleo ampiana ihany ny azakazaka ka. Loza marina, tena le tranonay mihitsy ho avy be mijoalajoala io. Lemena, fa taiza lany zao vao hita tantara lavabe zany fa mba aloha lahy monjako ny tranonay. Lemena, tsy tany lany e zao olona efa mijery fotsiny zao sisa fa miaro manodidina tsy tarany afo no ansisa azo atao e. Mba ialahy ho aho, tsy eo amin'ilany toerana sy aran'izao dia mora lana miteny an'izany. Alezany reniko. Ka na elana ny reninahy dia samy tsy mbola nisy mahita avokoa e. Efa nanao izay ho afa ny fokon'olona namony ny hafa, materina loatra mibozaky ny tafo. Mama! Mama! Trano mama miandry ahy. Mama! Lemena! Lemena ho aho! Iny zala tasolo famatanjaka be. Mama! Monjy ny reniny izy nefa ny afo dia rehefa mahery be manaka-danitra. Mama! Mibozaka tafo-trano koa efa memraraka ty ivelan'ny trano manaka-mbaravarana koa. Hoay marina, tena miraraka eo ambaravarana tokoa le bozaka sady mirehitra fa aleo aloha ikapako azo etsaka keketsy e. Zay, fa leo avatra tonga dia kapohako amin'ity ro afo manaka-mbaravarana ro sady aparitako fa ty voakapoko ty raha teo ratsan-kazo. Zay fefa azoko idirana io ka. Ary ty varavara ty zany koa ndreka mihizina be tsy mety mivoa e. Andrasa laiko ihany le vato manao fosehana tongotra etsy. Mahavesatra izany ka. Aoreo olona mba hampio afa mihizina mety mivoa nge le varavarana fa dia ilozanareo mifampijery fotsiny ve. Io morindrina. Isa, roa, telo. Dia tsy piany amin'izay ty vato be ty. Ary aleo amin'izay avy hatrany tonga dia stompiko. Iny fa nivo. Tena maiziny setroka ato izany sady manepotra be. Mama, fitiry hafa aiza ianao e. Soa ihany fa nisy tavy tsy mahita ato atsiny ka nahora ny fidirako. Ny hafa ho varatra mirehitra be sady memraraka ny bozaka ny tavo. Hoay marina, tena mamay be zany tany ny afo zany. Aiza re ianao ry mama no
tsy hitako amin'ity trano kely sa efa levony. Hoay marina, tena izy eo ambanin'le silaka barika be io. Ndray rery mamatiako hoe ary aloha sy tononaingana fa manepotra be izany sady mafana be. Ary aleo avy hatrany tonga dia bataiko hivoaka. Mavesatra koa izany marina. Sepotra tafavoaka ihany nefa mamana dia izany azy reraka sa sepotra. Hoay marina, nanofo teto am-pipetrahana teto indrisy fa nofo kay fa tsy tena izy le za nanavitra ny mama teo fa tafavoaka tao an-trano. Andray marina, indrisy mama tsy foko. Lemena, ay vela aty ambony aty. Tena mivaro alika be endrika Lemena sady fiaino alahelo amin'ny tomany izy. Ndry mafy letsy atsakako eny tsapako zany. Mahireza lesy ary Lemena. dia maty ve ny reniko nefa tsy mba manana fa tsy hatray takizay ilay tsy mba nijanona ihany izy le niteny ahy iny dia na zahay miara-velona na zahay miara-maty zao ataony vatoko boribory sady tsy ray no tsy rain-tapo. Mbola nilozan'ireny tsy foko ihany koa mangidy ka mboty ankehitriny. Eno zay mbola eto ary anao an'izay vitanay ho an'la. Zay mianaka dia olona tsy mba tia ady na nanao tsinotsinon'olona, tsy mba nanana disadisana tamin'iza na tamin'iza. Nefa inona ny ratsy vitanay dia zao ny nanaovan'ireo tsy matahotra an'Andriamanitra anay mety nanohatra an'ireo jiolahy angambo mama dia nitapenan'izy ireo avy eo ny vavany ka nidiny aman-trano tao ary farany midora ny tranonay alohan'ny nandehanan'ireo tsy valahara. Sofa nisy tafy tsy mahay vita tamin'ny feta tao atsimo fandriany mama na tonga ny tao atsimo nisy amin'ny mama ho tsy dia mahay firy. Mety vetivety ihany koa ny firehetan'ny afy tao amin'ilay nakatsika ny fatin'ny mama. Izy raha teo tsindrin'ilay barika vy nitsolahanay miendrika efajoro saika anaovana talazana tranonako. Fa raha tsy izany dia tsy haiko intsony izay mety ho endriny tao na lavenina ny sisa nalevina. Ka tsika tsy nisy nahita an'izay tsy ho taoko. Tsy nisy nahatsikaritra koa raha tsy ny tranona rehefa nidona tsetroka no hitany ramala raha izy sendray tsilo ny ombony teo an-davarangana iny. Ay ny azoko efa nisy nakatsokosoko tao. Avy eo izy niantso vonjeo nanay tamin'ny manodidina. Taorian'izay koa nijery ny vala ny Rakova sy ny tao amin'ny Madame Simonina. Ay efa tsy tao tsony koa ny ombon'izy ireo ka taorian'izay voavory vetivetika ny fokon'olona sady taitra sy gaga nahita ny zavaniseho. Mety tena nampiasa fanafody gaika be nge ireo dahalo Enletsa nefa na minona raha mba nalainy izay nalainy dia rehefa azo n'izay nitadiaviny dia nandeha izy ireo fa tsy nidorany koa ny tranonay nefa dia trano bongo kely io tsy misy mahazaka an'izao letsy ary mino fa tsy misy tiaka ny toerako. Tsapako izany Lemena.
Ary aza matahotra ela fa izay avokoa ny antoko amin'ny fikarakarana n'izao raharaha zao dia any aminay koa ela no mipetraka. Dia tsy maintsy any ambany atsy mifasan'ireo tsy manan-kavana na manantena sy vahim-pandalo koa izany zao izy no alevina ary atao anirotra satria izay tsy mba manana tanindrazana sady za tsy mahalala ny havako akory. Izay ngefa toy ny havan'lahy ary aza matahotra ela fa izay avokoa ny antoko amin'ny fandaniana rehetra sady rehefa tsara levenana izy ka mandry be dalana dia izay ny zava-dehibe. Nareo mianaka koa olona tia ny fiarahamonina ka tsy misy olona anary anareo izany eto e. Izay nge tsy hanaovan-dratsy. Eny misaotra ny laletsy fa tena akama tokoa elahy ary tsapako izany tao anatin'izao andro sarotro izao saingy elahy nge mbola misy ray aman-dreny ary mbola manana piraitam-po ihany koa ka so za indray no lasa vesatra ho anareo. Za le izy tsy hanary an'lahy zany ny lemena sady namana elahy ny rahalahiko amiko. Hoaiza moa elahy ka hoaiza tokoa moa aletsy. Talohan'ny natoriana sy mama dia samy nametraka an'izay vola karama azonay izahay. Ny ahy tao anaty boatin-drakitra fa ny azy kosa tao amin'ny vatakely hazo midika tanazy. Nanana fikasana sy vinavina maro izay mianaka saingy indray mahay daholo niaraka tamin'ireo akoho amam-borona ny omby moreny nisy nangalatra ny tety akoditro tsy nisy afa-tsy reto anaovako reto. Aza manahy elahy fa omeko raha izay izany foana e. Ary andao amin'izay tsika hidina any amin'ny mama fa miandry an'lahy zay izy na dia hoe fa tsy miteny intsony aza. Mahereza sy matanjahatra any ary mino fa tsy hananao foana elahy manoloana an'izao zava-misy zao. Elahy raha teo nibiazina tamin'ny resaka fivavahana. Enletsa fa tena tsy te hijery azy tsony afa makararo ny foko ny mahita azy saingy tiako tokoa izy ary izao kosa isan'ny fotoana hitako azy farany. Mama eny fa tena mamerina ny fisaorana letsy fa mahatsiaro manan-kavana amin'ny fitondran'ny lahy toy ny rahalahy iray ratapoa. Tsy haiko izay ny hafarako raha tsy teo elahy. Ono alesa ry lemena. Efa eniny lahy moa vaovao mandeha eto tanàna amin'izao. Vaovao inona lesy? Karakotondriana anie ho ny tompony antoka tamin'ireny sakoroka be afako malialy ireny. Taoriana ny fidinany fotony nataon'ireo manam-pahefana dia nanokatra fanadihadiana avy hatrany izy ireo. Tsy dia nanano sarotra koa ny fanadihadiana satria ny olona akaiky ny rakotondriana ihany ny tonona azo fototr'ireny zava-doza nisy teto ireny. Ka raha azoko tsara izany dia izy koa izany naka ny ombonay sy nandoro ny tranonay. Tsy izy ka ireo ekipany fa izy no naniraka an'ireo dahalo. Izany adjutant sefo misy izany ny antsoroka ny raharaha rehefa andalam-pamerenana n'ireo omby namidin'ireo dahalo izy amin'izao. Zany ka nefa ngely tsy nanoboky ny ombonay aza mahay tao daholo niaraka tamin'ireo taratasy mombamomba akoatra ny kara-panondro izay mba anytao paosiko tamin'iny alina iny dia mbola ho azo ve lesy izany ireny ombonay ireny? Manana fanantenana fa tsy nisy tsy nahalala hoe ombonareo ireny raha mbola teto Ambato Fotsikely. Ary ny zava-dehibe dia hoe tratra reny avandoza momba n'ireo taratasy mahakasika ny landray dia efa manao ny asa n'ireo olobe sy ny se fokotany eny Analamoranga anatin'ny fokotanitsika ka. Fa zao adiniko ny tantara tamin'ilay fa elahy koa tsy dia mivoaka firy antoko fa efa saika maty ny fitsaram-bahoaka ange raha kotondriana ny tonga mpitandro ny filaminany. Tsy nanaiky koa mantsy raha Gova sy Ramala ary Madame Simeona Veromby niaraka tamin'io alina io raha vao nalala an'izany. Tena raparapa tsy fantatra intsony ny endrika raha kotondriana lasany ary avy hatrany dia nanoro an'ireo namana sisa zao teo hoe tsy aveto fa avy lavitra daholo angaho
Endrakotoriny ny vita ihany fa reto vady amanjana mitafy enatra eo anivon'ny fiarahamonina no mampalahelo. Zany no alehany rehefa tsy mahay mipetraka amin'izay ananana fa tia anakarena vetivety entin'ny fitiavakarena sy ny voninahitra diso tafahoatra. Aza mba manao ratsy any lesy eto amin'ity fiainana ity ka. Sao sady menatra no afa-baraka no alan'ny olona ihany koa fa hoe mpamadika sady fangoloka. Manao mpamosavy malenga ny mpiaramonina ihany no dalona. Aleo marina manao soatra any satria ny soa atao no ilevenam-bola fa ny ratsy atao no zamiantona. Misy farany koa ny zavatra rehetra. Izay nafafy ihany tsy maintsy hojonjaina na tsara zany na ratsy. Mila mahita andrakotondriana aho omeko ny afatra sahaza azy satria mpanao ratsy ka mila fahaizina sady mpandoto tanàna. Mihevitra ny tenanao mafy sy matanjaka loatra mantsy. Mino ahy fa tsy maintsy anefa ny sazina izy ary matoky an'ireo mpitandro ny filaminana miady ho an'ny vahoaka tsy tia vola ho an'ny rariny reny anatin'izany sifo misy. Ka na higadra azy rakotondriana dia tsy ampiverina ny reniko izany. Fomba feno abibiana mampanampy maso ny tany ny ratsy vitany ka ny tsara ho azy dia ampitondraina hirifiry dia avy eo vonoina. Tsy anjarantsika mamaly faty lemena. Oka hipetraka foana mahalemena ny lahatra amin'izay. Mahatoky ny fitsarana ahy. Ninona fitsaran'ny tany dia ny fitsaran'ny lanitra tsy miangatra no oviana no oviana. Ary andaotsika se lamba hivoaka ka-rivotra any an-tsana ilomany any amoron'ny sakay ihany fa aiza dia ato trano ato foana. Ndao ary letsy ohatry ny marary be koa izany lohako izany. Mitady arenina be koa ny sofiko. Tsy haiko hoe maninona ary aho. Tsy mahazo mivoaka ianao raha mbola eto Ay, padenina be izany lohako izany. Mama, marary any lohako e. Lemena, ianao ara-sitraka ao. So sanatrika izao no raha farany ifakahitatsika. Reninao no miteny aminao. Ay, kay, lohako. Lemena, fa maninona maninona koa ny loha ny kapokapohana ohatran'io aza tampinany mafy ohatr'izao koa ny sofina fa maika marary. Ary mitsangana tao dia andao mandrosa ny trano aloha isotro rano sady efa masaka ny sakafo. Dia aza alefa lavitra tsono any saina fa mezaho tony dia tena andeha ve lesy alahy? Eny letsy andeha fa toy isaky ny mahatazana ny tranonay sy mama may efa kila dia tia hitrotra mafy ny foko saingy tsy afa manoatra. Mamela fahatsiarovana ratsy ho ahy daholo izay jereko manodidina toy ny hoe mahita ny endriko mama foana. Ny mpanao ratsy ireny efa nentina niakatra avy hatrany andray ny valiny ny asa ratsy ny avy. Le omindray raha mbola miverina letsy dia mba karakarao fa onerako izay lany fiverenako aty dia ho aiza zany zao elahy io ka ho any andrenivohitra any hitady asa fa izay zao ny hitako mety amiko amin'izao. Fa mahafantatro olona nefa ve lahy tsy mahafantatra n'izany any letsy fa rehefa tonga any dia izay asa misy aloha nataoko na dia karaha mavary masaka aza. Nefa angely izy tsy misy mahory an'lahy eto tahaka mifandraisan'ny havako ahy ihany nandraisan'izy ireo an'lahy. Sa misy zavatra nataona mampalahelo an'lahy hifonana? Tsy misy ka. Tena tsapako tokoa ny soabe nataonareo ahy. Tsy ho voavaliko amin'ny maha olombelona fa ao le Andriamanitra manakarepahasoavana maly azy letsy lahy ty andeha nefa na telefonina sy laharana ifampiantsoana raha tsy misy akory. Aza manahy lahy fa tsy ho adiniko izany lahy na dia any an-tany lavitra any azy ka andoary lahy terina hiazo ny fiara fa mbola mandeha an-tongotra adiny 4 mahery io mantsy tsika vao tonga eny amin'ny fiantsoana fiara mandeha miakatra. Moa zaho koa mbola hiverina tsy haiko izay fivadihan'ny andro rahariva. Efa tia mifatotra amin'ny kitapony-bary ity ve zany ny entan'lahy?
Ka ela ihany moa no nanome andreo miaraka amin'ny lamba firakotra sy ny fitaovana ilaiko aniko. Ela mantsy ohatrany tisorta be dia izay nanaovako azy maromaro miampy tiserta vitsivitsy. Amin'izay koa misy solosoloany lahaniko. Misy pataloha sy akanjo ba koa fa mangatsika tsy mitovy amin'ny aty mantsy ny any. Dia misy lobaka ihany koa mety amin'lahy raha sendra hoe hamonjy fety na hivavaka. Ireny lesy mba fananako a. Tsara be daholo azako. Dia misaotra koa le tsy amin'ity kapa hoditra ity fa manendrika be ny tongotra le izy a. Na dia ratsiratsy aza ny tongotra ao anatiny. Tsy misy isaorana lesy fa mahasoava. Ka tsy alohana inga amin'izay. Ie, fa andraso vetivety aloha anao veloman'ny ato an-trano sady hisaotra azy ireo koa. Dia tena andeha tokoa moa izany ialahy ry Lemena. Eletsy, andeha fa azarahana alahelo no diako mba tsy ho azo tsimpola. Ary tsy hodranona eto amin'ny-bavaka tahaka ny nataon'ireo avalahy. Aza manahy elahy fa tsy ho adiniko izany mihitsy ho ahy elahy. Mangano any ny mason'ny Lemena mibanjina. Mahery izy na dia mafy aza ny sioganitiny. Toa misambo haravara-be koa ny any anatiko amin'izany. Dia hitomany angamba. Bandy afa tena tsy tanto foko raha angaty hitangara ity. Izao dia voatery tsy maintsy hifandosa azy Lemena nefa tsy nisy mpiakama be ohatranay mitsamona. Ny fampitondra tonony mpirahalahy, mpiray tampo satria izy tsy mba nanana an'izany rahalahy na hanabavy izany. Izaho koa moa lahatokana tsy mba nanan rahalahy. Tovariana be lahy. Eny e, aiko ny alahelo any anatin'ny lahy. Be ny fanontaniana mipetraka momba hoe hoay za dia aninona sy ny sisa. Saingy tongotra mbiandakana ny aka tsy afa-verina tsonona dia hoe malahelo koa aza. Aza mitona any lahy fa manjary simba ny bokosy ity alahy frera. Mahamenatra koa raha misy mahita satria ny olona tsy mahalala ny antony. Marary angeletsy ny any anatiko any e. Na dia mifandozako ny tany ny eviako sy za anavoan'ny mpiaramonina sy ny toerana isy aza. Saingy ny afatry mama tsy miala ato-ndohako ny amin'ny tsy tokony hananana ankiviana amin'ny fiainana no mbola mampisikina. Marina lesy izany mitsotra anao ny lahy. Aleo angambany angatadalana amin'izay fa mbola lavitra ny lalana miverina moa ny fiara koa ty fanaingy. Dia ty lesy misy 5,000 ariary ho fanampiny sy any amin'ny lahany a. Raha sy fetsy mitanako dia misaotra ny lahy. Eny ary. Izay dia mahereza ralina. Ny raisin'ny Lemena ny tanako dia somary nanotona tratrakely tamiko izy. Avy eo indray nikapokapohany kely ny soroko ny mbola izy indray no nampahery aho hoe mahereza ralina hony. Sady mitsika izy no miteny amiko. Mafy elahy Lemena ka. Izay fa soavadia lesy a. Telo andro izay no natongavako teto an-drenivohitra. Hatramin'izao anefa dia mbola tsy nahita na dia asa hitako sakafo hohanina aza. Nefa ny teto an-tanako lanina tovy resy sakafo maty. Nisy an'ilay zazam-pangataka nampalahelo ahy ireny koa dia nomeko azy ireo fa naleoko izany ny avy. Mahatsiaro nona sy reraka izany fa omaly maraina izao no ny sakafo farany. Nefa tamin'ny alina koa zara raha natory noho ny atsika ety amoron-dalana sy ny feona fiara mivezivezy. Zao ny andro ty efa hariva indray. Dia andro fotsy izany. Sanatria kosa raha hitsindroka ny aniny efa loha sy
vohitsako ny olona ka tena ohatrany tsy haiko ny olona eto raha izao ka za raha teo tsy mahaina miampita rabe aza ka matahotra ny ahita loza ty nefa moa zany dia ho aiza toa ny vadika nararim-bany lohako izy zany fa aleo aloha hipetraka ery ambody azo ereka ohatrany tsy azo azoko zany haiko zany ny fierinandray ngamba le aretinandohako sady ohatra mitady hobadenina be zany sofiko zany misy zavatra maneno be tsy zakako marina tsy miodina amiko zao tontolo zao fanna marary ataholy zany vatako zany ary aiza zany efa taitry tsy aloha hoe makaina tsara aloha fa mbola reraka tiako ny tetesy ny mofony se aloha mandrapamasaka ny varina ataoko ao fa izy ianao dia inona no ataoko ato mifona re tompoko avelao andefa olona mahantra aza matahotra efa tsy olon-dratsy velively ahy ary te raha izy ny tetesy mofony se fa hitako tena reraka sady ana mihitsy se zany de ieno tsara ry aho izany kiaky rambelo za sendranodina le tongotra teo iny nahitany se potraka antonefika niaraka tamin'ny gonina hitapombary ny setana ka mifonjeka avetrany nanatry maso moa lo zany jery fotsiny ka sanina morina avetrano hoe avako se satria fantatry folo lavany ambany voatra ka so isanararosony zany avy eo nitady sarety agny io nitondrany se ho ato antranoko fantatro koa fa arerahana sady tsaina mazo anse iany tompoko avy any ambany vohatra lavitra tokoa no misy ary hitady asa no atondiako eto andrenivohitra saingy tsy nahita hatreto aloha ary efa ho 3 andro zay tena hienjana ny sedra ny lalovako tompoko tena manana olany ty tovolahy ty mampalahelo tokoa raha ny fijery azy satria toa mbo olona tsotra zany izy ndry la niaiky amin'ny fitadiavana asa satria tsy nisy tsy nanatonako rehefa toerana na sehatra misy asa tokony ho azoko atao na mivarotra na mibata entana na manao asa tselika sy mandroaka fako sy ny sisa fa efa misy mpanao daholo ny reny ny tena marina dia maty ny reniko tsy fantatro izay raiko nefa za tsy mba manakavana mihitsy ny fanananay koa nisy nangalatra sy nidoran'ny olona niaraka tamin'ny trano tsy hitako izay hevitra dia izay ny antony ny akarako aty fa hoe aty hono be asa kinanjo zao no hitako aika aty aza ny tena be mpirenireny sy mpatory an-dalana ka sao dia mba misy asa re atao aminao kiaky rahambelo mba ho ataoko na dia karama vary masaka aza za tsy poniny eto andrenivohitra fa any amorontsiraka any misy aka any amin'ny faritany Tomasina ao amin'le tanàna kely antsoina hoe Akarefa komina Amboditandroa mianatsimy raha ho avy any Tomasina na avy Moramanga mandray fiaran-dalambe io toerana io dia amoron'ny lakan-dranon'ny Mpangalana ty trano ty indray dia tsy hafa an'olona ny faiko ary za rehefa makaty ihany izy ty vao misy mampiasa toy zao
Atoko man tsy misy fanaka na entana tahakin'inona e. Ny tena marina nisy zavatra nivonjeko izay taty ka vita somatsara le izy ary tapa-kevitra ny hanange rapetso dia rapetsy ihany ho any amin'ny misy ahy. Andray marina. Fa hoana? Dia ilozanao ve izany ary kiakirambelo e? Eny e. Misaotranao tokoa tamin'ny fanampianao aho fa vitsy ny olona toanao amin'izao vaninandro izao. Misaotra nampiatrano sy tamin'ny sakafo na dia ora vitsy fotsiny aza. Za kosa angamba ny teny ty hoe andao anseka. Raha mazoto izay aho dia entiko anaraka any amin'ilay toerana misy ahy. Sady ny any ny olona tsotra sy tia fihavanana no mbola mampanjaka tanteraka an'izany firaisan-kiny izany. Ho hitan'izay ihany fa ho valy tsisy toy izany ireo mponina manodidina hitsenantsika kono. Ary aza manafa ataoko toy ny zanako izay ka ho toy ny zanaka sy ray aman-dreny ny fifandraisantsika raha sitrak'izay. Ny asa indray mitondra an'ireny laka kely sy manarato ireny no misy any satria izany no tena fotom-piveloman'ny olona any. Ary aza matahotra izay fa misy olona afaka manoro ny sy andavana ianao an'izany asa izany amin'ny voalohany fa ny olona any tena mora ifandraisana be daholo. Ny hazan-drano raha teo efa misy mpandray. Vonina tompoko? Ay. Tena vonina fa ny olana fotsiny dia za efa lany vola ka tsy misy na dia saran-dalana aza. Aza manasa efa etoko e. Dia makalo sy aina tsara fa andohatra sakafontsika fa mimezina ihany izany andro any sady lasopy no nataoko ao izao ko. Za ngefa tsy dia maninana hitsangana eto azy e. Aleonao ampiako fa aiza kosa dia hijerijerena olon-dehibe eto fotsiny e. Ny dite sy ny mofo koa ty efa lany. Oay, tena hafa kely ty tanàna misy anay ty ka. Raha vao niditra n'ity tanàna ity izay sy kiakirambelo dia efa nitsenain'ny olona tamin'ny tehaka sy ny hira fiarabana. Zao ry seny aty aminay a. Zao ny efa lazaiko tamin'izay hoe olona tsotra sy mbola mandala ny fihavanana malagasy dia toerana misy aty. Misaotra antsika rehetra tratra sodolo nareo. Maka sitraka tompoko. Ka andao ary mandrosoa le mena vato ny trano fonenako. Mandrosoa dia aza mihafafa mihitsy. Petra amin'ny akala no izy fiteninareo avy any andrenivohitra sy faritro-bongolava makany eny. Dia akino tsy anjorotra anay tsy nyelantsika aloha. Dia reto koa misy tsako na katsaka ho fiteny avy any afovoantany. Dia ny kolakolana mitolakatsaka ataovy anatin'io garabaka viensay ambany gony io na ny kitapombary mitsotra io. Ie, misaotra indrindra. Fa ianao izany efa nahita tany maro be matoa mahalala faritra maro e? Vitsy dia vitsy ihany ka. Zao ry seny ato trano kely tsy dia manahoana loatra. Mety be ka? Ie. Mety sady mahafinaritra be ny fiarahamonina eto aminareo a. Fa hono ary kiakirambelo a. Rehefa mponina teto izany ka ela tsy tazana na fantatry ny olona eto hoe lasa lavitra ka niverina dia toy ireny ny fitsenana azy e? Ie. Saika olotra ny daholo aloha e. Fa ireo olona efa olobe sy nahazo azo fotoana toa anay ny tena ataon'ny mponina eto takan'ireny. Fa tsara izany katsaka izany ka. Ie. Fa ianao renga moa izany no mipetraka ato e? Misy taizako izany ka. Mandray andrenitrondro avy naraton'ny olona ireny izy dia mandefa ny zanany amin'ny port fluvial Manangareza dépôt 4e. Dia ilay mpandray nentana avy eo no manaparitaka azy amin'ireny toeram-pisakafoana malaza na mpanao trondromanety Tomasiny ireny. Araka rehefa nilazaiko tamin'izay hoe
efa misy mpandraitrotro nefa mipanaratony tsisy dia voatery izay tsy maintsy manakirama azy ireo. Fa tsy manambady anga ianao sa miala tsiny fa be fanontaniana tomboka. Iena ry izay tia, tsy maninona ka. Ny tena marina dia ahoana? Tsy nanakavana sady olona matra satria nisy nanary teny andavapako any nisy nahita dia nisy naka zany ary taizany olo le fantitra izay. Tateo aoriana nefa dia maty le nitaiza io moa niavany tsy nisy nentina ndray aka dia onjonjoko zaza amirery ny fiainako nanomboka teo. Rehefa nandeha teny ny volana sy ny taona dia nisy tovovavy izay tiako sady ary tena fankaty tokoa izay tamin'izany na dia fantany aza ny tantarako rehetra. Taona ray teo na mahery kely dia tapa-kevitra izay nindroso tamin'ny fanambadiana ka natao tamin'ny fomba malagasy tsotsotra fotsiny ihany. Taona maromaro tateo aoriana rehefa tao anatin'ny tokantrano nefa dia tena nina tsy nentina zaza mihitsy izay ka tapa-kevitra vadiko io ny nanao fizaham-pahasalamana tany amin'ny mpitsabo. Dia niaraka izay ary izy avokoa ny antoka ny lanydrehetra tamin'izany ka dia tamin'izany nahitana fa za mihitsy momba tsy miteraka. Zany Zay tsy fantatro loatra ny antony ary tsy nahamenatra andramatoa vadiko iny nandroaka. Tany amin'ny faritry Bongolava iny izany tantara izany nisy dia zahay nahafantarako ny fiteny tany hoe akalana ny filazan'io sezapetrahan'ny say io dia katsaka ny tsako, kolakola ny taolakatsaka ary kitapo ny gony. Fa manana fiteny mampiavaka azy koa zareo any koa. Tsy maintsy misy hoe nama dia nitsiny azy ireo hoe tsary, ohatra hoe tsary mety zany nama. Ie, marina mihitsy zany. Sady tena hainao Zay koa nge avy any Hay ve, tsara kosa zany koa efa fantapantatra ihany ka dia tovy zany nitady tokangatoko no rehefa tsy nahita zena le atao rin'izay dia nitady asa tondry ny vohitra ka nahita asa tao amina mpivady lehibe izay tokoa. Nifankahazo be tamiko zareo mivady ireo sady natoky aka. Na nanjanaka lahy maditra be izay izy tao. Taona roa tateo aoriana koa nefa dia nisy vola be atapitra isan'ny maro very tsy hita hoe nakaiza. Zareo koa tsy mahalala afa-tsy nitoroka avy hatrany ary raha tsy mamery ny vola be ony dia voatery zareo tsy maintsy hanagatra ahy. Nifona tamin'izy ireo tamin'izay hoe tsy naka na nahalala an'izany no sady nitomany teo tongotra ilay Ramose fa tsy nino azy ireo Zaho koa tsy nanana an'ilay vola be ka tsy maintsy nitorindry zareo dia nikahatra. Zany ve? Rehefa nivoaka avy tany am-ponja nandritra ny taona vitsivitsy dia ahoana? Tapa-kevitra fa hiala tao andrenivohitra ka hamonjy morontsiraka satria izay ny hevitra hitako ampilamina ny saiko ka nanao ny fomba rehetra nahitana vola nanaovana sarandalana ny sakafo ary tonga taty Tomasina. Rehefa nandeha teny ny andro maromaro dia nahita an'ireny olona baka trondro dia mivarotra an'izany amin'ireny toeram-pisakafoana ireny aho. Dia nataoko ary hitako tena nahavela. Avy eo moa lasa be mpitady ilay izy satria nitombotra amin'ny mpanao trondromaina ny mpanjifako avy eo ka sady tsy maintsy niezaka izay mpiara-miasa nitady trondro maromaro azy ireo. Na zareo mpanjony izany na izaho mpitatotra mivarotra. Ireo volana tao rin'izay dia vindra teto amin'ity tanàna ity mihitsy nanao an'itony-trano azoazo sy ravina izay hita teto toerany tony. Dia tatiny nahitako io zaza tinaizako io izay Gamboty raisireny ihany koa satria fony kely izy nefa mpanatitra an'ireny trondro sy hazan-drano amin'ny toeram-pisakafoana malaza eto Tomasina. Mbola ho hitan'izay izy fa harivariva izy vao mody mantsy.
Ay ve. Mba mampalahelo koa izany tantaranao izany ka. Dia izay tsy hanaovako tsinotsinon'olona ry setia. Na tsy manan-kavana azy aho dia mahatsapa an'izany azy satria teto amin'ny fiarahamonina mahafinaritra ity ny nisy ahy. Fa ny an'se ange mbola tsy fantatro marina ny tantara se. Mba azon'izay tantaraina fohy ve raha tsy maninona? Tsy maninona mihitsy ka. Ozy rery kakrambelo. Aiza ianao fa tonga e? Aty rehefa miandranao aty izay e. Manahoana tompoko? Manahoana e? Izy ry se le taizako nolazaiko tamin'se a. Jariana ny fiantso azy. Dia izy kosa ry Jariana no lemena. Faly mahafantatra anao tompoko vavy. Torak'izany ihany koa. Sao a, manompoko izao dia efa fianakaviana ray tsika ka tsy tokony hifampihafafa intsony. Ianareo handray aho ho toy ny ray aman-dreninareo. Izaho koa handray nareo ho toy ny zanako. Dia nareo hifandray ho toy ny mpianadaretam-po. Ieny ary, ka iza izany no hiantsoko anao lemena? Atovy hoe zoko fotsiny e. Izaho koa hiantso anao hoe Zandry. Mety? Mety ka. Rapetsy dia ny rapetsy ihany dia ampafantatra ny ololeto hoe zanako se lemena ary raitsinay ho isam-ponneto ihany koa. Fa reto aloha ny vola azontsika vidin'ilay hazan-drano nentiko teo ry kakrambelo a. Ay lafo daholo ary betsaka ange izany vidin'izany. Fa ny mpandray nentantsika nery ka nitady betsabetsaka mihitsy fa mandehibe ho ny entan'zareo amin'izao no ny vaninandro fialan-tsasatra ka mahatonga ny toeram-pisakafoana ho be olona e. Hay. Eo koa ireo orinasa kely mpanao trondro maina. Fa inona tokoa moa izany ny lazana ny trondro aty raha tsy mahadiso e? Maro ka. Ohatra fotsiny hoe fia na laoko na filao ihany koa. Azakako se raha maheno olona miteny hoe handeha bazary filao fa hietsena trondro izy izay. Raha misy tsy mazavana tiana nontaniana ihany koa ka mampiahy mavaina se dia aza misalasala mihitsy manontany na min'iza fa hamaly an'se ampahendrena ny olona. Ny fiteny koa mantsy samy afaka mety tsy fakazo ny resaka ko no matanjaka ty zazavavy ty zatra. Izy daholo no mitondra ny trondro amidin'izy ireo amin'izao vidiny betsaka dia betsaka izao ka. Tsara izany e. Hianatra zavatra be dia be dia hifanampy foantsika telo mianaka. Aza matahotra nareo fa tsy maintsy hianatra anjonona na rato miaraka amin'ny lakan-kely raha ampitso dia raha-pitso ihany dia amin'izay mahazo hazan-drano sy filao be dia be tsika. Fa zao tokoa e. Ie. Hiteny amin'ny bera sy refila raha maraina mpianatra an'seny zavatra rehetra atao na ny fitandremana sy ny fitaovana ilaina ary ireo fihetsika rehetra rehefa miandrika. To vola-tsotra sady mora ifandraisany zalareo no sady mitovy fotoana amin'se. Tsy hoe rehefa hazan-dranomasina mantsy dia azo hoanina daholy. Fa misy izy ireny misy pozina. Ireo trondro sasany koa aza misy tsy azo hoanina rehefa tonga amin'ny volana mampitranga amin'ny pozina. Eo koa ny alehiben'ny trondro tsy tokony mbola ho alaina. Fa indrindra mivarotra ny ranomasina farany azontsika antsonoana. Fa sao aloha taontsika sakafo dia avy eo namboatra ny fandrinantsika fa mandroso ny alina kono. Herinandro izay ny elan'ny lemena teto Ambato Fotsikely. To mahatsiaro bangy izany ny tanàna tsy nisy asara matora sanatra io. Le vao maraina iny dia fa eny tsasady mahazoto sy mahavidibidy ary tsy mody raha tsy hariva. Mba manahoana lesy izay elan'ry lemena. Salama tsara ve dia mba mahatsiaro ny aty an-tanàna. Izay lesy aty manembona ny ladoly indrindra moa fa ny ato an-trano. Saingy tsy afa manoatra satria ela tsy nilaza izay alehan'ny lava dia hoe any Andrenivohitra fotsiny ka na andefa taratasy azy izay dia tsy fantatra izay adresy misy an'la.
Lara teo moa tsy manana finday na lahara ny fampetsoana. Nefa mino fa milamy mialany matoa mbola tsy miverina hatramin'izao hoe. Ary noko fa nahita asa tsara sahaza ny lalana maivana an'ireo olana nisy teo amin'la no sady tsara karama. Engany tokoa mba ho toy izay. Arofo tompy mimpandy akamanay mahantra iny any lavitra tsy taza maso any. Efa ela be nga ianao ny andro teto? Vao zao ka sady anatitra n'ity sakafo marainanao ty dia ty amin'ny tavoahangy ty koa ny rano raha sendra hoe mangetaheta. Fa tena nahazo trondro betsaka angizoko izany e. Sady akan'izay efa azonao koa ho entiko fa mila entana maika hono ilay mpandraina entantsika ry amin'ny port fluvial Manangarissa dépôt. Tsy maintsy handeha lakana misy motera io zao anaty trano reto aloha. Aza manahy zany fa mbola betsaka no ireo no azoko rehefa avy eo fa nakaizika kirambelo izay. Lasa nanampy anjabezany taona azo hoe anaovana saribô. Dia tsy manaiky mihitsy koa angerikako izany e. Mbola manao kirinanditra foana. Nefa na tsy manao an'izany aza ange izy mahavelona antsika mifanjonoana e. Ka tsy nareo ve izao no mitovy e? Izy efa lehibe fa izaho mbola matanjakako. Fa ohatry mitovy toetra marina ange tsika telo mianaka e. Efa nataon'Andriamanitra hifankahita sy hiara-monina mandrakizay angamba. Mahay zavatra marina Andriamanitra e. Izy ihany no mahalala an'izay hitondrana antsika. Fa ny anjarantsika dia ny manaiky an'izay fandaharana. Fa iny kapila eny aminao indra miverina ty folakandro dia izany no mitondra azy. Mora toa ka tsy tafaverina dia mba eto moto izao ka. Izay fa mazotoa ianao dia reto trondro reto avy hatrany tonga dia entiko Eny are, mazotoa izany re Fa hono ary sery le mena. Oe ahoan'izay? Efa ela ihany any nadinika se fa to tsy mety miverina mihitsy ny sainy seky no misy zavatra mampalelo asenga. Na tamiko na tamin'ny jariana zany ry se na ihany koa tamin'ny mpiara-monina amintsika. Tsy izany ho ary kiakirambelo fa misy namako tena akaika izay ihany le rijano anarany. Toa ny mpirahalampiraita-po mihitsy ny fifampitondrahanay satria izy tsy nanana rahalahy moa izaho koa tsy misy afa-tsy zarery. Ay, any amin'ilay toerana tantarainy se Ie, dia lasa ny saiko eto e. Hoe manaona? Mba manahoana izay ry zareo any tao aorianany nandehanako. Zareo koa mantsy izao tsy mbola mahafantatra hoe tsy any an-drenivohitra intsony fa efa aty amorontsiraka. Nilaza azy ireo mantsy talohan'ny angako tany hoe ho any an-drenivohitra hitady azy. Te handefa taratasy ho azy ireo nefa tsy hitako ny atao. Ka raha izany dia aza matahotra se fa amin'ny herinandro niakatra ho an'ny Tananarivo. Soratiny taratasiny se dia asiho adresy mazava manondro ny toerana misy an'ilay tia nandefasana na ny endriky ny trano misy azy ireo ivelany Valopy. Fa sa no natitra azy any amin'ny fiantsonana fiaramakany amin'ny toerana akaiky ny misy anareo ny sady resaka amin'ilay mpamily mba hanao ny fomba rehetra tongavany taratasy any. Tena misaotra indrindra ry kiakirambelo mahatsiaro manandray ankehitriny manana anao. Tsy vitan'izay fa namafy siady aza ny nandrakotra ny fiainako dia tsapako maivana izany no fisianao. Tsisy tokony saorany se akory izany fa raha mbola eto dia hifanohana foantsika. Tena tsy androko izay ahatongavana atao trano amakiko nyity taratasy misoratra amin'ny anarako ity. Ny eto ivelany Valopy misy adresy manondro sy ny endrikendriky ny tranonay. Sady taratasy avy amin'ny lemena koa e. Aleo aloha sokafana dia vakiana fa ela loatra ka. Aiza ny soraty. Somary ratsiratsy izany sady tsy manaraka ny tsipika ilay taratasy. Izy koa moa tsy mba nanana tombotsoa firy tamin'ny fianarana no ireo zava-nisy tamin'ny fiainany. Oranga vakiana. Androany
Alarobia faefatry ny volana Jona. Zany hoe fa tamin'ny herinandro zany ty taratasy ty fa zao vao voaraiko. Androany zao mantsy efa zoma fahatelo amby folo ny volana Jona. Lorovakeny ho an'le rija sy ny fianakaviana manontolo any. Manahoana zay lasy ny fianakaviana manontolo fa za ty de salama tsara. Inona ny vaovao sy maresaka ary malaza ny taorina ny elako tany an-tanàna. Teneny loe tsy niavanareo any hoe misaotra betsaka tamin'izay vitanareo ozy lemena, fa tena olon'Andriamanitra tokoa ianareo, tsy mba manary ny kamboty sy ny madinika. Za koa zao tsy any Antananarivo intsony fa efa ty amin'le tanàna kely antsoina hoe Ankarefo, manamorona ny lakan-dranon'ny Pangalana. Iray na 2 kilometatra eo miala ny ranomasina. Aty atsimon'ny Toamasina faharoa no misy azy, akaiky ny manambolo sy mifandray amina ny rano mamy kely antsika ary metatra. Fa raha miala avy eo Moramanga no andeha aty de fiaran-dalamby na lamasinina no andehanana. Ireny lakana misy motera na lakana tsotra ireny no fitaterana aty, na raha tsy izany de mandeha lamasinina sy mandeha tongotra. Ny fiveloman'ny olona indray de manjono sy manamboatra na mivarotra saribô, fa ny asa ataoko aty dia manarato sy manjono miaraka amin'ny laka kely sy miandrika, ka ny azan-drano rehetra azonay amin'izany de efa misy mpandray avokoa na midinay eto an-tanàna ihany. Mahatsiaro anareo de manoratra nyty taratasy ty fa hiakatra ho any an-drenivohitra mantsy Ikakarambelo Rapitso Alarobia 15 volana Jona, hiresaka amin'ny mpamily fiara mampifandray any Antananarivo Mahasolo izy mba hitondra an'le mpamily ity taratasy ty, na de ao Mahasolo eo amin'le mpandray entana sy taratasy avy ao an-drenivohitra ihany aza. Mino aho fa tsy maintsy tonga any aminareo ty taratasy ty na mambolana aza, satria ataoko mazava tsara ny adresy sy ny endriky ny trano misy anareo any, na de tsy mahay manoratra aza. Sambatra be ale tsy aty fa fiarahamonina tsotra sy tia olona ny tanàna misy anay a. Raha vao tonga fotsiny zahay de efa nilamako sy ny hiry reo izay nitsenanay. Za zao aty efa manana kama be dehibe miara-miandrika amiko, anatin'izany le bera, refila, le sambilo sy ireo tsy voatanisako. Tsy vitan'izay fa efa manana olona akaika aty izay nitondra ho toy ny zanaka naterany, de Ikakarambelo izany, de mbola manana anabavy kely izay koa ataoko hoe Zandry, Jariana no anarany. Tena mifankatia be izahay telo mianaka, sady mifampitondra toy ny zanaka sy ny ray aman-dreny ary ny mpiray tampo reny mihitsy. Tsy de manana ambara letsy za fa anontany fahasalamanareo sy ny fiovanana isy tany fotsiny a. Na izany aza de omeko an'la ny adresy sy ny mombamomba le tanàna misy anay etsy ambany, ary koa ny fitaovam-pitaterana mihazo ny misy anay miala eo a-Toamasina. Sao ilay landra iandro any. Ialako zao raha vao tonga aty de
tsy enainay amin'ny tehaka sy hira. Izay fa veloma le sy frera dia miraro soa le mena. Ay, tsara kosa zany a. Aza manala isy ala lemena fa rehefa malalaka dia tsy maintsy tonga any amin'ny lana dia hoe hiala sasatra fotsiny ihany aza. Tsara rehefa mahatsiaro sambatra ialahy. Andriamanitra pahary no isorana. Airy se izany trondro azony sery lemenako. Tena hipoka izany fotoarana izany a. Natitra ny reto fa mbola hiverina indray. Tsy tonga tamantsy zariana dia naleoko za mihitsy ny nakaty. Dia tsy mba malala reraka mihitsy fa vao eo ny tonga dia andeha sahady. Sady efa betsaka ange ho ary reto e. Ny andro rahateo efa ariva nefa ny ariva tozoa hoe karan-dranomasina. Sady maninona raha mba eto manodidina ny lakan-dranopangalany se ny manjonona manarato fa tsy mandeha mendrika an-dranomasina tsony. Aza matahotra re ianao rikako fa vetivety aho dia miverina. Tsy tratra maty masoandro akory ary. Sady zasy lesamilo ange niaraka e. Any an-dranomasina rahateo no be trondro sy mora azona sady mahafinaritra topatopan'ny alon-drano. Kanefa na zany aza mba mahalala ihany fa ny mahay milomano ihany no maty an-drano e. Na fiko aza ny trondro dia tsy fatao tsony velively ny lela. Ny toetrandro ateny faritany Tomasina ange ka tsy mitovy amin'ny any amin'ny faritany hafa fa manoran-dava sady tsy mampiomana e. Aza manary ianao rikaka. Oay, fa mba asy fikikisany jariana aloha reto trondro reto rehefa tonga eo izy fa reto no ataontsika laoka e. Fa izay azo koa mantsy tonga dia ho amidiko eny an-dalana. Reto very sy ty olona ny lofana daoly a. Tsy maninona re rikaka fa izay tokony ho lany ihany no asaina kikisana fa omeo mpiray vody-rindrina amintsika ny sasany a. Indrindra fa ry jabeza ry serisily mpanao saribao miaraka mikaka ireny e. Dia mba asevataony jariana frity rarahana citron kely reto trondro reto a. Dia tsofo rano fa rehefa miandry miaraka amin'ny araton'ry le sambilo. Ariva eto ihany mantsy ny andro. Izy Minata. Alamino ny entanareo se fitaovana ilainareo fa ho an'ny mavelona tsika rapetso. Hitako tena repitra ny asa loatra mantsy nareo Minata dia nanapa-kevitra hoe mba entina kely alasatra zany aloha nareo na dia 2 andro fotsiny aza amin'izao andro tsy hoesan'izao. Maro ireo toerana tsara sy azo hitsangatsikana amin'ny manodidina ny faritany Tomasina fa hany mahavelona ny maharesy lahatra rahantsika telo mianaka. Sady za zay efa ela ny tsy tany. Andraso aloha ary namboatra ny entako e. Tsy maintsy ilaiko any izao a dia lambahoany sy akanjo fetina milomano ary le satroka be sofina vidinikako hoe miaro amin'ny masoandro iny rehefa za le mandeha mivarotra amin'ny toeram-pisakafoana. Mahavelona moa izany 10 pointy e. Ay, ka zanga moa dia manana zavatra hoentina toninina e. Rehefa misy akanjo anankiray hosolonany dia efa mety. Raha pitsy maraintsika ny anainga dia afaka 2 andro tsika miverina. Anofatrano ononantsika telo mianaka. Ataoko fa ampy anareo daholo kosa raha 2 andro izany sa ahoana? Mety ka. Sady ny trano kely tsika koa tsy azo ilozany ela. Sahy mihitsy. Ary kaiky angatsy mba hiaraka aminay ilomano e. Aleo eto amin'ity trano falafo ity mba mijery anareo damy lomano sady mihinana an'ireto tsakitsaky reto e. Lasa raha aloha izay e. Tana rehefa za ety azy sady miandry ny etratsika. Ndry mahafinaritra ery mahita azy mena tamin'ny fankaty sy mahay miara-monina tahaka an'izao. Mahatsiaro sambatra ankehitriny manana azy ireo na dia hoe tsy naterako azy izy mena ta. Zareo koa tsapako tena manandray manana. Adin'izy ireo fiainany taloha. Adala ihany ry mpiray tampona mpiavana mifahamono sy tsy mifandevo maty ireny ka. Izay tsy manakavana azy reto milamina tsara erekitra. Fa tena dala lavitra mihoatra noho izany ireo izay manary zanaka na manaly izany eo am-boaka. Ny anay azy reto tsisy raha iraisana nefa mahay mifandevotra sy mifankaty. Mainka moa fa hoe
naloko ny kibo tsy afa miterakotra anazy efa tsy fidiny. Tsy tia lala zay lasako tsony fa efa fiainam-baovao zao misy ahy dia fisenjariana sy lemena eto anilako ary ny fantatro dia zanako ireo. Telo taonandroany zay no nandehanany lemena. Tadidiko talohan'ny nandehanany izay le nilomany teto. Za dia lemena ary naio sindriana kely. Ary resaky mandala eto dia toy ny hoe mahatsiaro ny lemena foana. Mba mampalahelo koa ny tantaran'izy iny ka. Za le sy tia eto amoron-drano fa ela zao any amoron-dranomasina. Asa raha mba mahatsiaro ny ety koa ela amin'izao oro izao. Antsay ny any an-tanàna. Antsay le rija sy nay varindrina kely. Milomano any amoron-drano any amin'ny ranony sakay. Za ty ety anivon-dranomasina manjono miaraka amin'ny lakana. Zay zareo any raha mba mahatsiaro ako. Inona koa raha mba nahatonga nahatsiaro an'zareo tampoka teo e. Ay, ny aratiko azy ty efa feno trondro fa aleo sy tomboko. Fa mba mahazo trondro be koa le olona manarato miaraka amin'ny laka kely nitsy zany e. Sahirana mihitsy izy mampiakatra an'le aratonao anaty lakana. Hoay le akanjo miaraka amin'le kiloty. Masoko ve mandrosa za manofy. Aleo no kosehako mihitsy hoe masoko. Fa tsy lemena ve io e. Reny mihitsy le akanjo kiloty nanaovan'ny ray alina tamin'ny fahamaizan'ny tranony iny. Mandeha be loatra ny eritreritra dia mamorona ny saiko fa tsy lemena io e. Lemena ny moron-tsiraka fa tsy izy io. Aloha hialy eto fa sao hitatra zavatra hafa eo ka. Ay le sany trondro be azontsika ary lemena. Jereo raha tsy tritra mihitsy le arato. Ka ao aloha be ampiakatra an'le arato fa aza variana mijery fotsiny lary frera. Entiko. Ela mandiritra ny arato fa za misitina azo ato anaty lakana. Ary alefa ary. Ay marina le sany trondro be. Angamba dia ho tsenain'ny olona mitehaka sy ny indray zao tsika amin'ireo. Manina tampoka teko zany andro zany e. Ary lasa avy ny ily ny orany. Sady mikotroka koa ny andro. Lemena. Ary lasa tiako vondrabo le lakatsika netiny mihitsy fa tsy hitatsika serahy. Lemena ao Zavoko rapaka ela fa toy izy foana ny fandrotana ny arato ato anaty lakana aloha e. Lemena, inona no ataotsika fa lasa lavitra ngeo aty lakana ity e. Ay marina, afiditry ny rano le lakana sady mitongilana be. Lemena. Raha eo, ino ty zava-misy ty? Ay, doboka any anaty rano lemena sy le arato. Sa ety ampovoan'ny rano be, tsy hitako ny ataoko. Lakany ty tafiditry ny rano tsikelikely. Vonjera olona fa maty zay sy lemena. Lemena. Engany ka ao nofo ratsy fotsiny ihany iny ka. Tena tsy mampandry mandry aza ny nofoko izany ka. Jereo aty raha tsy tsemboka mihitsy. Tapaka rangany hevitra fa iteny amin'ny ato an-trano dia raha pitso eny dia ho any amin'ny lemena na roviana vao tonga any.
soa aloha fefanomeny aho koa ny adresy ny endrikendrika n'le trano misy azy. Ary aloha mitsangana eto dia tady rano sotroina fa hotsaka mihitsy mifandriko raraka miatsemboanako. Telo taona teo izay no nandozako ny tany aminay. Atao manembonembona ny any aho zany ary dia hiverina na dia hijery sy hitsidika ny mponina any fotsiny aza. Hitady hevitra dia ndeha ho anina dia herinandro ihany azy. Mino fa ho faly zao zalabandy akambo reny, indrindra fa le ritsy. Nefa maninona koa moa raha miaraka makany za sy hikaky rambelo na hoentinay koa aza moa jariana maninona. Amin'izay koa sady fantatry ny olona no hitan'ny olona any hoe zareo no havako sy miara-mipetraka amiko. Mety sady ka raha alina ihany dia resaka n'izany amin'izy mianaka ka ny fotoana iaingana mitapahana dia amboarina arak'izany koa ny programanay. Mino fa ho faly azy kiaky rambelo satria izy koa avy any ambongo lava raha tioko. Jariana koa amin'izay mba mahita ny any aminay. Za raha teo ohatry ny malahelo tia hitany any. Aleo aloha hisarika ny laka keliko dia anjony indray fa raha alina izany vao resahana amin'izy mianaka. Hoay, le azo lava fitariana ny lakana. Efa ety anaty lakany tiako. Ty sakafo amin'ny sopera kely ty koa aloha aleo finosina amin'ity lampy ty fa hijariana aza mba efa sahirany ery mikarakara azy ty. Raha riva zao iny tonga eo dia tsy maintsy ery amorom-pasika ery indray ny miandry. Ny akamo ireny efa topatopan'ny ranomasina miaraka amin'ny lakany avy. Dia fahariva zany andro dia mbola eo foana ilay mena sy ny lakana. Ny namany anefa efa lasa daholo. Tsy hita intsony ty rahaombe mitatao fa dia somokitra ery izy sy ny laka kely miaraka amin'ny arato. Ny ranomasina nefa rehefa riva ohatr'izao tena mahery be izay tsisy sady miakatra be. Zaho aloha tena miaiky ny fahazotoan'ilay menty miasa sady tsy mba manao tsirambina ny zavatra ataony fa tena ataony ampitiavana. Lazainy fa sady asa ho noho ny fialam-boly. Izy koa be kiry loatra moa amin'ny zavatra atao. Hitako tena faly ery kiaky rambelo amin'ny menadary tena reharehany amin'ny manodidina mihitsy aza. Dia mbola misy trondro azo ihany ve izao sa dia fititehisangy ranomasina fotsiny an'ilay mena. Raha mba tono moa ny ranomasina ninona fa ty andro mandravana ny tao mampatahotrako. Izy amin'io ery avony be ery. Sa dia hiverina amin'ny sisiny ve izy io fa tsy afaka. Ohatrany tsy mino mantsy ny saiko hoe mbola manjoro paoziny izao. Hoay marina, tena nikotroka tamoka teo ny andro. Hoy, dia nirotsaka koa ny orana. Sady mivatrafatra be tampoka teo. Ary nakaiza le mena teo. Le mena! Le mena! Andriamanitra, ay ny lakana nentina iny atsipitsipiny ny onjy iny. Manezakezaka ny amonjy torapasika izy fa mahery loatra izany alondrano izany dia tsy voatoany intsony. Inona re ty hitako ty Andriamanitra norambaratra tsy manao ny ataony sady kosa be. Le mena ry miezaka manao ny hevitra rehetra navotany tena ny fahatsipitsipin'ilay onja be fotsiny. Retony hatrany ny hira sy ny lamako anako ampiandrasantsika an'le mena e. Avy eo tokoa izy ary tondratrondro vaovao. Asa roviana ihany no heveriny ny mena. Hoay, sika voan'ilay vorona voniny tampindolako. Aleo hay aleto ka. Ary le mena
Fa lasa sary le mena teo e. Andray tena iny efa lasa lavitra be iny. Lemena tsy misy mamaritso fa dokonja sisa no anombana minany atso. Natsipotsipo ny onja be izy te farany niletika tsy tazako tso. Dia ina nefa norazaiko ny ao an-tanàna. Ahoana koa no mety ho fihetseham-pony kakirambe eo ampitantarako an'izany. Aloha hiazakazaka ody ilazan'izao zavatra hitako izao ka. Na dia efa orana be toy izao aza dia mbola indray fa velona mako foana ny manodidina mialika eo amban'ilay trano sa ilay vita amin'ny hazo sy ravina miandrain'ilay mena. Izay mikakirambelo sy ireo naman'ilay mena azy ireo angamba hoe mbola any ampanjonoana foana ilay mena hatramin'izao. Kakirambelo tia mamikifiky manatinaty. Jarina, fa taiza ianao notsaka be toy izao ary azy ilay mena tsy niaraka nareo menada. Ny oleto mbola velona manko miandranareko. Kiaka, tonilo ianao dia enoy aho. Fa misy inona zanako aiza ilay mena tsy niaraka nareo nefa nisy nahita angeny janonanao teny amin'ny torapasika fantsinoana io ni. Nahitanao ireo namany dia nody aloha. Kinanjo vao tonga teto izy ireo dia vatravatra be izay tsy izy ny orana na raha kotroka. Izay na tonga ny lamako toy izao miandry azy. Za sy refila miaraka anakaty fa izy mbola mivily fa tsy avy hatrany dia nody dia tsy tafiaraka izay. Sady laza aminao fa lazao e, aiza ilay mena? Kiaka, ilaza aminao mihitsy fa natsipotsipo nonja ny laka kelin'ilay mena dia nanetitsidina ary farany rendrika tsy tazako intsony. Aleo aloha iantso mpamonjy vony eto toerana malaky sy ireo mpahay-rano ka. Azafady re olona, azafady e, mila fotsy izay fa natena ny ranomasina ny lemena ary tsy hitaka miankavy anareo mpahay-rano sy mpiara-monina mba hisalamy fitiaroana azy e. Ora dimy teo eo izay nikaroana any lemena. Hatreto anefa mbola tsy hita izy. Ireo mpahay-rano sy sanatany efa manao ny entso zavatra amin'ny fikaroana azy. Kiaka, tonilo dia alamino sainao e. Misaotra anaka. Saingy nasany aza ataoko ahoana ny tony amin'izao zava-misy izao e. Natiora mibaratra no miseho miloza. Mbola isy fanantenana ve? Tsy tiana kivy an-kakirambelo fa raha ny zavatra hitako aloha dia sarotra tokoa ny ananteny. Saingy tsy misy mahalala an'izay avoakany rehefa avy eo. Mamonjy fona azy reto matahotra ihany ilay raha miakatra be sy samboaravoarana dia miaraka amin'ny fitaovana azy. Sasany moa dia miteny mihitsy fa andrasana hitontono ny ranomasina vao tohizana ny fikaroana satria ny ranomasina tsy misaky fa izay lasa dia mampamaky. Nefa roviana moa io vao hitono tsy efa dia varaina. Tsy teo eo amin'ny toerany kiakana dia efa miezaka ny mampahery tena azy. Izay koa nampaherezako azy satria za nahita amin'ilay mena tsara natsipitsipi ny rano ary farany dia nilendika tsy tazako tso. Indrisy ry ilay nantsoko izoky dia ho sanatry tokoa ve? Ndaoloantsika mianaka hoe tsy amin'ny olona mitangorongorona anatin'io trano tsy misy rindrina amin'ny tafo misy donakafe eo e. Ndao ary dia tsy mitena misoko fa hitako tena reraka be ianao izany sady kotsan'ny orana. Maty ny zanako re olona. Ena ny ataoko e. Okizay ry kaka, mila mahery tsika fa efa izao ny zava-misy dia mila manaiky e. Eny e, anaiky tokoa satria za tsy tompony ny ena.
Misaotra nareo mpiara-monina sy mpiray vodirindrina rehetra niara-sala tamin'ny arona azy. Eo koa nareo mpamonjy voina sy nareo mpahay rano rehetra fahita ihany izy na dia fahafatana nankatsika azy. Tsapako ankehitriny fa manakava namana anareo ary nampanjaka anareo tokoa le hoe aleo veritsika alakalam-bola toy izay veritsika alakalam-pihavanana. Azo tsapahitanana tokoa izany ankehitriny ary indrindra amin'ny andro fahoriana toy izao. Vita izay ny adidin'ny fandesika nefa ny adiditsika amin'ny farany mba ho fankasitrahana izay vita sy ny fisinty eto amintsika. Ho ampandroantsika izy ary ampikajoantsika ka apetratsika ao anaty trano vorona. Lehilahy angamba miandraikitra an'izay dia toy izao lazaiko manaraka izao kosa ny fandaram-potoana. Ty izany le tanàna misy Lemena. Toerana tsotsotra sady milamina be kosa hoy izy. Trano kely vita amin'ny hazo sy ravina hita aty toeran'ireny ny ankabeazany. Fa izany ihany fa tamin'izay nidirako tato amin'ity tanàna ity dia tsy mba nahita olona vezivezy firy izany nefa lazainy fa olona tsotra sy mora ifandraisana hoy izy nefa. Ary noheveriko vao ahita ry zareo anandrona sady anontany amin'ny mahavahiny. Kanto tsy nisy na dia ray aza. Soa koa fa tsy nisy ny sampona teny an-dalana dia tonga soma tsara taty ihany aka. Ino fa raha tsy lasa nanjony na nanarato any amoron-tsiraka amin'izao izao le menaka mahita na mananga-saka fotsiny aza dia miazakazaka izy sady ary dona kely sy dona tato amiko dia hiteny hoe tonga sofrera. Ary amin'izay dia hafaly iny nampandrotsony ao ohatrany any amin'ny any lazay fa tonga dada sy le zandra zany. Ary reto vovokina metsy matiny. Nefa raha araka le adresy teo ivelan'ny valiko sy le taratasy dia tiantsika ty le tanoka. Mbola tia tanako ty mantsy le taratasy. Io zao le voanio maniry ty ankavanan'le tano dia fifikely vita amin'ny hazo malama vatana somary mahala indray dia aty amin'ny ankavanana. Dia zava-maniry no anatiny. Ny tokotany fasika fotsy madio fa no ny orana angamba dia toy ny fantatra. Iny misy zazavavy randrana sy manao lambahoany. Aleo angamba niny no anontaniako avy hatrany. Manao ahoana tompoko? Salama e, misy azoko anampinanao ve? Tsy izany moa fa vahiny ihany eto e. Araka ty taratasy ty dia io trano manoloana antsika io no misy an'le namako izay ka saika mba hitady azy a. Fa iza moa le namanao raha tsy madiso? Le menaka. Efa ela saika ao aty fa zao vao afaka e. Ty taratasy ty manoro misy azy. Ty ny taratasy nalefa nytany aminay izay tanàna nipetrahana azy. Dia risiko tsara mihitsy mba ahafahako mitsidika sy mahita azy. Hainao izany le hoe le rija? Eny tompoko. Androzy tokoa tsika raha hita azy saingy tsy araka ny eritreretanao angamba ny zavatra izy io. Tsy azoko. Fa inona tianao lazainy e? Androzy tokoa tsika hoy aminao kanefa alohan'izay dia aleo ho lazaiko aminao fa le mena dia efa maty. Ahoana tsara? Izany hoe le mena efa tsy maharesy tsy mahitanao intsony no hitanao ao fa tsy izy velona araka ny eritreritrao. Milazaiko izany mba tsy hanampoka anao satria nitantarainy taminay fa misy namana akaiky izy any amin'ny tany Neviny any izay inoko fa tena ianao tokoa io. Inona tsara hoe ahoa zany zavatra lazainao zany e? Tsy mihinao an'izany a? Da hoe mandrosoa io izy io. Andray lesy le mena. Marina, efa maty alahy vao hitako nefa sana na tena fa fifaliana ny fankahitantsika amin'ny rahalahy. Ataoko ahoana ninao zao lesy a?
Tadidiko foana zasy alaly nanosika sy ny avavaro tamin'ny sarikilesy tany Antsinana tanàna. Le apahatra nataon'la tamin'ny rakotondriana. Tadidiko koa zasy ela naka vilona ho an'le ombonareo roalahy kely nalain'ny talo. Nefa ngely izy ireny efa tafaverina dia nakako vilona foana atao irina nandehana an'ilay. Ary efa omby be ireny amin'izao ka sakita taran'izany amin'lahy. Sady ny tanànantsika zao efa milamina be dia efa misy miaramilany ary tsy toa sefy misy any lehibe any zareo. Lemena tsy adingo koa tsika sy ela nakakatay tany an-tsisin-drano. Tsy azo atao no milavo lefina eo amin'ny fiainana zay lafa raha azo atao dia aleo mandroso otrany. Ary nefa natomboka dia tsara rahafaranana. Tsy mety afaka atao saiko koa le veloma fanaovantsika teny amin'ny station moa. Iny tokoa veloma farany ao anatsika. So e laty lasa ny elola lalanay. Lasa tsy mba namela taranaka akory. Avy eo koa dia alevina ary tsy hitanay intsony fa hidy anaty farambato sy tototry ny tany. Eny manaka akehitriny. Manaka satria tsy olon'olom-pony ala amiko fa tena nandraisako lesona be da be ho ny fisinla. Tsy maty ala fa velona atom-ponay mandrakariva frera. Mahireza Arsea, vita zay ny adiny tete. Anjara antsika sisa. Efa nanao izay ho afany ihany izy mba nanezakezaky ny namonjy torapasika na dia efa zatra rano azy. Saingy mahery loatra ny anjan-dranomasina. Zay zany le namana tena akaiky azy zay fampitondra tomporahalahy taminy araka ny nambarany e. Eny tompoko. Za kosa no kakrambelon'ny taizasy sady efa noraisiny io toy ny ray aman-dreny. Ary io tovovavy mampandrona se io le jariana zay nentiny toy ny zandriny. Mino fa voalazany tao anaty taratasy daholo zany a. Eny tompoko. Saiko ngety nahalalako an'ity toerana misy anareo ity. Fa mba azonareo tantaraina avy ny antony nahatonga azo toy izao. Eny, tsy maninona mihitsika. Zanako, marary ny any anato satria lozany sesay mianaka nefa tsy maintsy mahera satria lalana tsy maintsy izoramanana na rehetra ny fahafatesana. Ny tena mahafaka ny foko mieritreritra azy dia ny fiaina setany ambanivohitra an-tantaray se tamiko. Ankehitriny kosa ny safa misy nefa mahatsiaro sambatra ambitra amin'izay natongava se teto. Sambatra be ahosy ny olona manana se zanaka endry sy mpakatory aman-dreny sady mazoto miasa ny mbola tia ny mpiarabelona amintsika ihany keo. Nalahelo tolony eo le tantanàna raha vonainy fotsiny aza hoe lasa ny rano se. Indrindra fa se faheta saingy tsy nisy aina tsony. Velao masanako mbola eo nantsika. Za koa tsy anadino se. Andeha voaka fa tsy ho zakako ny anatrika ny zora mangidy soka. Mafy tokoa izany hoe ray aman-dreny andeha fitsandraka izany. Felo mazoky tsy manadino anao zandry a. Ao fa ho endry tsara eto anilan'ny kaky dia misaotra anao izay mianaka tamin'izay vitanao. Zoky ho aleviny ianao dia mijery ny fikarakarana anao izay mianaka. Saingy ianao efa tsy mahita anay vontona lahelo intsony. Aleo angamba andeha koa fa tsy tia hita ny endriny fa ontsa loatra ny foko mijery azy tsy miteny sy tsy mahalala inona ka. Alohan'ny anareo manareo lamba sy tondrana azo any amin'ny fasana dia aleo mba ahita ny endriny farany. Lemena andeha ela hiazo toeraka fa tsy araka aminay sy tsy ho namanay tsony.
iraraka ny fary hovovoka mivarana. Kanefa zamana fa tsy adinina velively mifisiany lahy teto tany. Aminay aloha dia olona tsara sy be fitiavana na dia olona tsy mba nahita fianarana firy sy mbola kamboty ihany koa aza. Misaotra lezy, misaotra frera, misaotra satria namela hafatra goavana ho anay tanora no sinla ny amin'ireo herim-po sy fikirizana mba tsokivy eo amin'ny fiainana izay nananalina. Mankasitraka namelesona sy fitaratra tsara ho anay. Veloma madinidinika lemena, masina fantom-patena ny alaralina. Azonareo finosina amin'izay izy. Ena malasamborona se eto. Zaty efa ho roa volana ny taty. Izay koa ny fehim-potoana nilazaiko tamin'ireo havako talohan'ny alako tany Ambady Fosikely misy anay. Ay. Ka na dia tsy tia andalonareo aza dia voatery tsy maintsy mandeha. Tsisy izany se tia. Misaotra se tamin'izay vita se tamin'ilay mena. Hita hoe tena namanakaiky azy tokoa se nandritra n'ireo fotoan-drenina dia efa tsy nahita se tsony azy izy. Za zany tena misaotra anareo tamin'ny zavatra rehetra nataonareo taminy. Velom-bolana dia efa lasa azy izy satria mahatsiaro sambatra izy teto aminareo ary ny fisianareo nandravan'ireo tomany ho lasa fifaliana tao amin'ny fiainany. Ataoko fahatetiko izany amin'ny mahataizako azy ka. Ka misy zatra malaza saina se fa tsy tiany se lazaina amiko mihitsy. Misy tokoa ry Tiaka Rambelo saingy tsy ho sahano ireo zava-nisy teto reniko. Lazao hoe nazao fa zatsy aninona se. Ritsa, haiko fa mifankatesa izy jariana. Tapabolana teo izay ny tsikaritro ny fina mampiavatra ny seny lazan'izany. Ay fantatrao. Endry Tiaka Rambelo, mifankaty tokoa izay saingy toa maro ireo sakana tsy hahafahanay miroso. Dia naleoko nampionina ny foko sy tsy ilazan'izany aminao e. Fa nahoana kosa ka. Za tsy anakana velively fitiavanareo fa itsodrano aza. Se raha teo haiko fa olona tsotra. Fa ny angatahako amin'ise dia aza ampijaly izy any an-tany lavitra tsy hitako any. Mbola sasa loatra izy ka be zavatra mbola tsy fantany. Tsy manana fa tsisy tsony koa satria le mena nataoko andimbiahy iny efa lasa. Miala tsiny raha tomanina neoko an'izany amin'izay fa zanako tsy voky sady efa zahatra azy jarena saingy na ho ela na ho aingana dia tsy maintsy handao azy satria ny fomba teny vehivavy manara-bady. Tiako tokoa Ritsa ry Tiaka Rambelo. Tiako izy saingy tsy ho vitako ny amelanao rereto, indrindra amin'izao zava-misy izao. Jarena, hainao ny enresaka teo. Miala tsiny tsy nahalala fomba kely satria taona enony anarako mantsy. Sao zanako a, raha tena mifankatinareo dia azo atao sakana mihitsy raha momba. Fa rehefa ny an-tanin'olona any anaka dia mba hery tsara dia maiza mifandray aman'olona toy ny teto. Ka za koa nge tsy hoe avy hatrany dia hitondra azy makany aminay e. Ay. Fa andeha aloha raha pitso any amin'ny misy anay ilaza amin'ireo ray aman-dreniko dia amin'ny manaraka miverina makaty mampilaza anareo. Ary aorian'izay efa miaraka amin'ny fianakaviako manao fombafomba rehetra. Ny trano sy ny fonenanareo ty efa hitako raha teo. Raha ny amiko indray ry Tiaka Rambelo dia matoky ianao fa vonina ny ity sy anajanjariana ho vadiko. Sanatria avy koa ny anetro voninahitra nanao izay afa-baraka anao ray aman-dreny taiza azy. Za manokana dia lemena nefa nataoko fitaratra amin'ny zavatra rehetra satria olona tsara izy ka mendrika no alay tahaka. Za koa toraka izany. Za sy lemena dia olona efa vita sedra avokoa. Ary aza manay ianao Tiaka Rambelo fa tsy hanadinanao izany ana any an-tany lavitra any aza. Raha tsy ianao mantsy dia tsy nisy izao zavatra rehetra ankehitriny izao. Ary na za aza tsy ohatr' izao. Dia ifampitsitika sy ifamangivangy eny foana tsika.
ny rariana fotsiny dia enganesika mba sandro salama. Ka zao ataovy ara fiomanana sy amin'ny diasirapitsiritra. ao fa apiako ianao e. Dia raha tandrotsika telo mianaka mba mijerijery mpanjony eny amorondrika fanjonoan'le mena niaraka tamin'ny laka keliny taloha. Mino aho fa mbola ena mantsy reo namany. Ay, dia onjonjoko za samy rery-ndray izany zao fiainako aoriana kely eo. Hijariana hanambady any amin'ny faritry Bongolava. Le mena efa nandaonay mianaka Voatsela. Na zany aza aleo tsy manao endrika mampalahelo mba tsy hampanjombona ny endrika izy roa kely ka. Hitady olo lava nampiary efa mivady Rija sy Jariana ka miala eto. Dia tsy maintsy mianatra fotoana tapitra ny aketo amin'ity toerany ty aho zany sisako. Ary amin'izay vao dia ny iray toerana nitaolam-balonay sy le mena. Natolotry ny Orange. Ile mena. Tantara mitohy nosoratany Jety John Fanembinintso na Jety Faneva.